izay ny lalao teny akianja fa ny lalao ety ambony latabatra ihany koa dia mitohy amin'ity taranja baolina lavalava ity ka namorom-pona gazety ry zareo avy eo amin'ny malagasy rugby tamin'ity herinandro ity izay hinambarany ny filohany Andriamatoa Marcel Rakotomalala moa fa dia anatanteraka ho tanterahana ny 12 janoary 24 ny fifidianana izay fametrahana ny filohan'ny ligy nanalamanga avaovao. Tanterahana amin'ny 12 janoary 24 ho avy zao ny fifidianana izay ho filohan'ny ligy nanalamanga taranja baolina lavalava ho Andriamatoa Marcel Rakotomalala filohan'ny malagasy rugby. Nampafatary ny filohan'ny malagasy rugby tamin'ny mpanao gazety tetsy amin'ny foibeny Korondrano fa manana ny fitsipika anatiny sy ny tsata amin'ny fe azy ny federasiona tsirairay avy ary misy ihany koa nefa lalàna amin'ny fe iraisan'ny taranja rehetra. Araka izany dia raharaha tokantranon'ny malagasy rugby no misy ankehitriny. Aloha ampahafantarina indrindra inareo mpanao gazety izay mampita ny vaovao any amin'ny tontolon'ny baolina lavalava sy amin'ny vahoaka malagasy ny tena hoe ahoana marina moa zany fitantanana sy ndrafitra ary ny lalàna mifehan'ny disipline sportive anankiray. Mario ketona fa ny malagasy rugby na ny rugby malagasy dia disipline sportive anankiray eto Madagasikara ary amin'izay disipline sportive zay dia manana ny autonomiany, manana ny fahaleovan-tenany tanteraka ny malagasy rugby zany ary zany dia ao anatin'ny centre olympique no mipetraka izany autonomiana fédération iray zany ary zany autonomiana fédération zany dia miainga avy amin'ny lalàna izay mify azy dia ny voarakitry ny statut sy ny règlement intérieur manana ny azy manokana ny malagasy rugby fa misy ny lalàna izay iraisan'ny disipline sportive rehetrarehetra. Io lalàna io no entiny sy mandrafitra ny structure organisationnelle, ny structure technique, structure législative, structure judiciaire, ny discipline sportive anankiray. Mialatsiny amin'ilay teny frantsay fa tsy hitako hoe ahoana ny tena miezana azy fa fia ao anatin'ny hoe lalàna sy ny rafitra ny fia discipline sportive anankiray zay zavatra ny teneniko zay. Ary mikasika manokana ny lay raharahan'ny président ligue nanalamanga teo aloha zany dia mahareketona fa sanction sportive zany hoe amin'ny sanction sportive azy zay dia raharaha tokantranon'ny malagasy rugby tsy hidirany iza mihitsy izany hoe sanction sportive zany. Eto zay no mahatonga hoe tsy maintsy velona kely amin'ilay inona no toy an'ilay assemblée générale natao tary amin'ny bureau du comité olympique malagasy. Araka ny tapaka teny moa zany dia isy ny fifidianana zay ho atao, fifidianana ny ligue nanalamanga vaovao zay ho atao ary io fifidianana io dia ho atao amin'ny volana janoary. Ny date probable hoe teneniko hoe date probable fa satria hoe maprobable azy dia hitsangana efa nitsangana mihitsy moa zany ny commission électorale zany anomana ny fifidianana io zay ho atao amin'ny 18 janoary 2018. Zay zany ny date probable fa miankina amin'ny faisabilité technique ny CNCE zany ny mamoaka ny tena date exact mikasika an'io dia omenanareo rehefa avy eo ihany koa ny anarany ireo ao
anatin'ny commission électorale zany zay tsy maintsy tafa aminareo mpanao gazety any ny fizotrany raha rehetrarehetra mikasika n'ilay fifidianana zany. Nambarandre Matorakoto Malala Marcel fa mitoy ny asa amin'ny fédération na rehefa miroso eo amin'ny fanamboarana ny centre de formation eny amin'ny Kianjamaki izy ireo.